Mamangy anareo amin'ny anaran'ny Tompo ry havana ary manonona ny fahasoavany ho amintsika tsirairay avy. Ndeha hidera an'Andriamanitra isika. Jehovah Tomponay o, endrey ny voninahitry ny anaranao amin'ny tany rehetra. Nataonao eny amin'ny lanitra ny voninahitrao. Avy amin'ny vavan'ny ankizy madinika sy minono no nanorenanao hery noho ny mpandrafy anao, mba hampanginanao ny fahavalo sy izay ta hamaly ratsy. Raha jereko ny lanitrao izay asan'ny rantsantananao, sy ny volana aman-kintana izay noforoninao, inona moa ny olona no hahatsiarovanao azy, ary ny zanak'olombelona no hamangianao azy? Fa efa natao ambany kely noho ny Andriamanitra izy, ary efa nosatrohanao voninahitra sy fiandrianana. Efa nampanjakainao amin'ny asan'ny tananao izy, ny zavatra rehetra dia efa nataonao eo ambany tongony. Jehovah Tomponay ô, endrey ny voninahitry ny anaranao amin'ny tany rehetra. Amen. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra Anao izahay noho ny andro maraina omenao ary noho ny masoandro naposakao indray. Noteneninao ny teny hoe misia mazava dia nifoha izahay ary tonga manoloana Anao amin'ity ora sy fotoana ity. Mangataka ny famindramponao mba hamangy anay koa amin'ny famelan-keloka. Tonony aminay ny teninao manao hoe, Matokia anaka, voavela ny helokao. Ary iraho ny Fanahy Masina mbola hiteny aminay ny sitraponao, hanazava aminay ny Soratra Masina, mba ho tonga fiainam-baovao indray ny fiainanay, fiainana feno fahazavana hamirapiratan'ny voninahitrao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Amen. Hamaky ny soratra masina isika araka izay hita ao amin'ny Korintiana faharoa toko fahefatra andininy voalohany hatramin'ny fahenina. Korintiana faharoa toko fahefatra andininy voalohany hatramin'ny fahenina. Vakina amin'ny anaran'ny Tompo izany. Ary amin'izany satria manana izany fanompoana izany izahay, araka nahazoanay famindram-po, dia tsy ketraka, fa efa nolavinay ny zavatra takona mahamenatra, ka tsy mandeha amin'ny fihendrena na manatsatso ny tenin'Andriamanitra izahay, fa amin'ny fanehoana ny marina no hideranay tena amin'ny fieritreretan'ny olona rehetra eo imason'Andriamanitra. Fa raha miafina ny filazantsaranay, dia miafina amin'izay ho very izany, izay nohajambain'ny Andriamanitra izao tontolo izao, dia ny sain'ny tsy mino, mba tsy hiposahan'ny fahazavan'ny filazantsaran'ny voninahitr'i Kristy, izay endrik'Andriamanitra. Fa tsy ny tenanay no torianay, fa Kristy Jesoa Tompo, ary izahay dia mpanomponareo noho ny amin'i Jesoa. Fa Andriamanitra, izay nandidy hoe aoka ny mazava hazava ao amin'ny maizina, no nampahazava ny fonay ho amin'ny fahazavan'ny fahalalana ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny tavan'i Jesoa Kristy. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Amin'izany soratra masina voalahatra araka ny mofonaina izany ry havana no hanafarana antsika amin'ity andro anio ity. Manazava ny mpino ny Tompo ka voalohany mamangy ny fony ary ny faharoa manova ny fiainany. Manazava ny mpino ny Tompo mamangy ny fony ary manova ny fiainany. Izao anjara mofonainantsika izao dia tafiditra ao amin'ny fiarovantenan'i Paoly ho fanazavana indrindra ny maha apostoly azy eo anatrehan'ireo nanenjika azy. Voalazan'i Paoly eo amin'ny. toko fahefatra andininy fahenina indrindra ny fanambarana manao hoe amin'ny anaran'ny Tompo, fa Andriamanitra izay nandidy hoe aoka ny mazava hazava ao amin'ny maizina no nampahazava ny fonay ho amin'ny fahazavan'ny fahalalana ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny tavan'i Kristy. Io andininy fahenina io no ataontsika fototra hanazavana ireo hevitra anankiroa teo. Andriamanitra namangy ny fon'i Paoly ary dia nahatsapan'i Paoly ny fahamarinan'ny asa fahariana teo amin'ny fiainany. Ampahatsiahivin'i Paoly eto ny tenin'Andriamanitra raha namorona izao tontolo izao izy ka nametraka ny fahazavana ho solon'ny haizina, dia ilay manao hoe aoka ny mazava hazava ao amin'ny maizina. Genesisy toko voalohany andininy fahatelo. Izany teny izany no tsiahivin'i Paoly eto, anambarany fa rehefa namangy Andriamanitra, tamin'ny namangy azy tamin'ny lalan'i Damaskosy, dia nitondra fahazavana tao am-pony. Toa niteny manokana tamin'i Paoly manao hoe Misia mazava. Eto amin'izao tontolo izao dia Mbola misy olona mirakotra fisalobonana ny fony ka maizina. Misy voarakitry ny aizin'izao tontolo izao sy ny fahotana. Dia toy ny nanipazana lamba fisaonana ny fony. Izany no ambaran'i Paoly koa eo amin'ny Andininy faharoa eto amin'ity soratra masina ity. Efa nolavinay ny zavatra takona mahamenatra ka tsy mandeha amin'ny fihendrena na manatsatso ny tenin'Andriamanitra izahay fa amin'ny fanehoana ny marina no ideranay tena amin'ny fieritreretan'ny olona rehetra eo imason'Andriamanitra. Fa raha miafina ny filazantsaranay, dia miafina amin'izay ho very izany, izay nohajambain'ny Andriamanitra izao tontolo izao. Izany no olon'izao tontolo izao, manana fisalobonana ao am-pony na voarakitry ny haizin'izao tontolo izao, amin'ny lamba fisaonana ny fony. Ry havana malala, Misy tokoa indraindray vao mifoha dia fo mavesatry ny hatezerana hatramin'ny maraina no iainana. Tsy mahasokatra baiboly, tsy mahatonona vavaka, tsy mahavita miarahaba akory. Misy fo mihidy no entina miasa dia mijaly izay mifanena aminy. Misy fo maratra mahavoaka teny maharary dia sahirana izay mifanerasera. Misy manana fo fenofeno te hitomany, te hamaly faty. Antsoiny isika ry havana. Manazava ary mamangy ny fonao ny Tompo ankehitriny, amin'izao ora izao, ka manonona indray ny teny ao am-ponao manao hoe, Misia mazava. Ny faharoa, raha namangy ny fon'i Paoly Andriamanitra dia nanova ny fiainany. Manazava ny mpino ny Tompo ary manova ny fiainany. Nambaran'ny Tompo tamin'izy nihaona tamin'i Paoly tao amin'ny lalan'i Damaskosy fa fanaka voafidy izy hitondrana ny anaran'ny Tompo. Ary Soratra Masina dia manao hoe, Andriamanitra izay niantso anareo hiala tamin'ny maizina ho amin'ny fahazavany mahagaga. Ny Tompo mamangy ny fon'ny olona ka manazava ny fon'ny olona dia mahatonga azy hanana fiainana vaovao. Tsy hoe manazava ny fon'ny olona fotsiny ny Tompo fa manova ny fiainany koa. Rehefa nohazavain'ny tenin'ny Tompo ny fon'i Paoly dia niova ny fiainany, niova ny fisehony, manana endrika vaovao. Maneho ny voninahitr'Andriamanitra izy. Hoy ny Soratra Masina eo amin'ny andininy fahenina, tapany faharoa, Mampahazava ny fonay ho amin'ny fahazavan'ny fahalalana ny voninahitr'Andriamanitra eo amin'ny tavan'i Kristy. Manjary manana fiainana vaovao. Nanana fiainana vaovao i Paoly, ka ilay mpanenjika iny no tonga nenjehina, ilay mpiteny ratsy ny fiangonana no tonga mpitory ny filazantsara. Misy olona nazavain'ny Tenin'Andriamanitra tokoa dia tonga olona vaovao mihitsy, taratry ny fahatsarana. Raha niavona izy teo aloha dia lasa mpanetry tena, lalian'ady dia lasa mpampihavana, raha mpangalatra dia lasa mpanome, raha tsy maim-bolomaso dia manjary mpitsiky, raha kamo dia manjary olo-mazoto, raha tsy mpiditra am-piangonana nanjary mpitarika amin'ny fanompoana an'Andriamanitra. Ilay mpampirafy lasa tokam-po ka manambady tokana, ilay mpiampanga manjary mpamela heloka, ilay fahavalo nanjary sakaiza. Ny mpanala baraka dia manjary mpanaja sy mpanome voninahitra. Dia fiovana mahery vaika tahaka izany no ateraky ny famangian'ny Tompo amin'ny fahazavany ny fon'ny olona anankiray. Miova ny fiainany. Manazava ny mpino ny Tompo, mamangy ny fony ary manova ny fiainany. Hoy ny Soratra Masina, Ry havana, maizina ianareo fahiny fa efa mazava ao amin'ny Tompo kosa ankehitriny. Mandehana tahaka ny zanaky mazava. Raha misy olona ao amin'i Kristy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra taloha. Ry havana, raha nandray izany teny izany ianao dia tsarovy fa efa nanazava ny fonao koa ny Tompo Jesoa, Ary ny teniny anie hanova ny fiainanao ho fanehoana ny fahazavany sy ny voninahiny. Amen. Hivavaka isika ry havana. Endrey ny fifalianay Tompo ô fa namangy anay tokoa Ianao. Niditra tao am-ponay tamin'ny alalan'ny Teninao, ilay Teny velona, ilay Teny fiainana, ilay Teny manova. Misaotra Anao izahay fa ilay fonay maizina iny, saika raikitry ny torimasom-panahy, dia nazavainao ka nifoha indray ho amin'ny fahatsaranao Andriamanitra. Mankasitraka Anao izahay Andriamanitra fa omenao fo vaovao, fiainana vaovao tokoa. Aoka ary ny Fanahy Masina hampitoetra anay amin'izany fiainam-baovao nomenao izany, ka dia ho famirapiratan'ny voninahitrao izay ataonay rehetra, ny tenenin'ny vavanay, eny diavin'ny tongotray. Dia ho gaga ny olona manoloana anay fa tena niova tokoa izahay. Amin'ity anio ity dia te hanonona eo anatrehanao ny fandaharam-potoananay izahay mba ho tantaninao araka ny sitraponao ary hametrahanao ny fahefanao izany. Hametraka eo am-pelatananao ny asanay izahay. Aza avelanao irery ndrao tsy hahefa na inona na inona izahay mpanomponao. Ary dia tsaroanay amim-bavaka ireo mpiara-belona aminay mbola tsy mahafantatra Anao rakotraizina ny fony. Hazavao izy ry Tompo. Tsaroanay amim-bavaka ireo mpiara-monina aminay mety manaintaina ao amin'ny nofo ka tsy salama, sitrano izy Jesoa. Manafà ireo mana-manjo amin'ny alahelony. Dia ataovy manantena anao ilay efa nandresy ny fahafatesana izy. Jesoa Kristy ô vangio ireo voafonja, ireo hiatrika raharaha ara-panjakana, n'inon'inona, n'iza n'iza izy ireny. Dia ianao koa no hanalalaka ireo manana olana ka hisava lalana azy amin'ireo vahaolana samihafa, eny hampahery azy hahafahany mandingana ireny zava-tsarotra ireny. Jesoa Kristy ô jereo ny fiangonanao maneran-tany mba ho fahazavana sy fanasina ho an'izao tontolo izao, jereo ny fiangonanao eto Madagasikara, arovy amin'ny fampianaran-diso, jereo teo fitandremana isotry fitiavana misy anay ity, fantatrao ny momba azy rehetra, Hialoavy Tompo ô, mba tena hamirapiratra amin'ny kristiana tsirairay ny voninahitrao, mba tena hiseho eto amin'izao fiangonana izao ny fandresenao, ary maniry izahay ny mbola hamangianao koa ny firenenay ka hanovanao ny fon'ny Malagasy hananany fiainana vaovao ao aminao Kristy. Rainay izay any an-danitra, ho hamasinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho taky ny eny an-danitra. Meo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, manafaha anay amin'ny ratsy, Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso hiavina ny tsodrano izay tononina sy atolotra amin'ny anaran'ny Tompo. Hitahy anareo anie ny Tompo ka hiaro anareo, hampamirapiratra ny tavany aminareo ny Tompo ka hamindra fo aminareo, hanandratra ny tavany aminareo ny Tompo ary hanome anareo fiadanana. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.